Tsy haiko, tsy haiko izay mba nitovy hevitra tamiko fa ny olona rehetra zany dia babo be tamin'le le émission, babo be. Nefany an, ny votoatin'le émission dia azo lazaina amin'ny teny fohy hoe nanontaniana izy hoe ianao ve mbola miaraka amin'i César? Dia maninona i Amiatsy no mbola inona moa zany mitsikotsiko anao? Anao to tsy mamaly, iza nareo no taloha? Zany, zany an ny interview sy ny mababo ny gasy 15 mille réaction hoa, 15 mille, tsy haiko tamin'ny direct an'io na na firy. Araka ny hitantsika azy ity dia Sandra Gomez no vahintsika eto amin'ny Point Carré. Volan'olomanga manao fisaorana feno an'i Ikoto moa malaza manambanimbany gasy, inona moa izany e, manavendrina gasy. Fa ity zavatra ity an, nisy 15 mille, 15 mille j'aime ity interview ity. Interview ao amin'ny 17 minutes eo izy io. Eo amin'ny 17 minutes eo an, fa tena 15 mille j'aime, tena tia ny gasy be. Satria nefa ny gasy zany an, milaza fa tsy azo ambanimbaniana, gasy ambony niveau an. Fa tsy haiko, tsy haiko izay mba nitovy hevitra tamiko fa ny olona rehetra zany dia babo be tamin'le le émission, babo be. Nefany an, ny votoatin'le émission dia azo lazaina amin'ny teny fohy hoe nanontaniana izy hoe ianao ve mbola miaraka amin'i César? Dia maninona i Amiatsy no mbola inona moa zany mitsikotsiko anao? Anao to tsy mamaly, iza nareo no taloha? Zany, zany an ny interview sy ny mababo ny gasy 15 mille réaction hoa, 15 mille, tsy haiko tamin'ny direct an'io na na firy ny inona moa zany vue simultanée fa de interview an, ny votoatin'ny interview de hoe inona moa zany, iza moa nareo sy iza moa i Amiatsy no taloha? Ah, za taloha, za, za kony tsy, ino zany, za kony tsy mialona izy e, za kony manana maha izy za, za tsara. Zay. En plus an'izany an, nanao teny miankavaratra mihitsy le ramatoa ato satria anona. Nefa de zao, nefa de zao, iza moa le ramatoa? Iza moa le ramatoa nampiakarina plateau? Tsy haiko na télé moa ty na inona, tsy haiko inona fa télé teo mantsy teo, tao inona moa zany improvisé charlatan journaliste sa charlatan intervieweur sa charlatan présentateur de télé, tsy haiko izy le le bandy ty. Izy zany amin'io manao anina be mihitsy an, nefa de tena zéro l'interview. Entsoldigonga, entsoldigonga, zéro. De gasy tsy manaiky mihitsy fa tena Koto manambany gasy. De zavatra ohatr'izao ve ny ababon'ny gasy amina firy mille, aman'alina aman'alina maro zavatra ohatr'izao. Inona ny votoatin'le resaka? Le votoatin'ny resaka dia hoe ah ianao moa iza moa nareo SMH taloha, ah mbola miaraka moa nareo, marary ve fonao amin'ny i iza moa amin'ny renin-janak'i César, mbola miaraka ve nareo sy César, ahoana ny fankahitanareo César voalohany? Zay. Zay io io interview io. Dia tena grosse production an. Izy ity mantsy ilay tamin'ny youtube nalaiko fa tamin'ny an misy an'le fidirana mihitsy an, miaraka amin'ny mozika, mozika ireny le film Hollywood ireny an, le musique d'entrée. Star! Nefa iza moa ty olona ity? Nahafantaran'ny olona io dia Pascal a baisé avec Big MJ. C'est tout. De lasa star amin'ny gasy, elle a juste baisé avec Big MJ et c'est tout. Dia tsy maintsy, za moa efa mahazatra ihany hoe oa izay zavatra critiquer-ko dia tsy maintsy lazana fa io fa mialona indray aho fa zao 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 zao. Hoe i Koto ny kaotin'iza tsy nampizy. Zany ny resaka, ny resaka. Ohatran'ny nataoko misy sipa zay koa any Alaska. Alaska zay aho miresaka amiko ao Facebook eo. Ah, milamina le resaka. Fa za zany tsy ho any Alaska mihitsy. De mikaoty ve za? Ary isan'ireo bandy ireo. Ireo bandy ireo isany mety miresaka amina sipa japonaise an. Any tsy haiko any Osaka a, am Facebook virtuel, na miresaka am sipa any Australie lesany, fa zavatra fantatro lesany fa tsy ho tonga any Australie mihitsy lesany, tsy tonga any Osaka mihitsy lesany, fa mba miresaka, de mikaoty ve lesany zany raha ohatra misy sipa any Honolulu, any Honolulu hita lesany am Facebook na Instagram de mitsaky lesany miresaka, na sipa any Bora Bora. Na ny sipa any ino zany Wallis Futuna na any amin'ny les îles Tonga na ny tsy haiko aiza koa de raha vao miresaka zany virtuellement zany amin'ny Facebook de io fa mikaoty de koa zany mikaoty nefany fantatrareo fa koa tsy ho any Madagasikara raha mbola ato ato na mbola alohan'ny 2028 tsy ho any mihitsy koa fa de ohatra miresaka Miresaka iny dia ay Koto any Koto ah Koto anie io dia tsy peheziny Koto tena tsy peheziny Koto io ah io Koto fa malahelo fa zao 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 nefa i Koto koa miresaka amin'ny sipa aiza koa moa sipa resahako io any Amazonie resahako any Amazonie dia miala Koto raha miresaka an'io zavatra io nefa dia Debile be le resaka, debile be. Dia lasa avy eo Anaovana fotoana feno, fisaorana feno, la star, la grande star. Oh! Tsy haina. Fa inona moa zany? Miarahaba an'i Monsieur Jean Luc dia miarahaba ny olona Fa tena te eo hono zany le fotoana te te eo hoe anao moa oviana nisaraka tamin'i César a? Zay, iza moa Sandra Gomez? C'est personne, za tsy mpihira sady tsy tsy manao film. Fa saingy nisaingy tamin'ny Big MJ. Zay fotsiny nahafantarana azy dia zao izy 13 000 followers. Followers. Dia mipalapala Facebook, mamoaka vody, manao maillot de bain isan'andro isan'andro isan'andro, dia star, lasa star amin'ny gasy. Dia hoe dia ah, t'as bien répondu ma belle, ah, ah, ahoana moa dia t'es belle fa raha mijery tena mijery nareo a ny tarehiny sy eo eo fa tsy hoe mondrika dia ohatran'ny hoe any ka vazaha koa miloko volo koa dia tena hoe any fa fa raha mijery ny tarehiny eo efa avy eo nareo a. Nareo zany scandale. Non, raha marina. Et après j'appellerai ça cinéma parce que déjà. Ah ry le ty miteniteny frantsay ty ry ah! Ao Madagascar ve rangaha tsy mihodina ao Madagascar tsy mivoaka Madagascar eh, eh, fandaharana gasy amin'ity Facebook gasy télé gasy le miteny frantsay miteny frantsay ah! Za rangahy tena diso firenena tena marina tena tena tsy reveko mihitsy le tsy reveko mihitsy le reva le feeling ny gasy teny frantsay zavatra manenganina ohatr'izao no malasa adala ny gasy rehetrrehetra zavatra la foutaise tsy hita tsy hitako mihitsy ny votoatiny izay no nanao émission zay mikasika inona moa zany le resaka fanolanana samy namoaka ny hevitra juriste teo a député teo a Avocat teo a, influenceur teo, firy? 2000 angamba sa 3000 fotsiny a ny nanao j'aime, nefa zavatra mahakasika fiainan'ny Malagasy, de zavatra tsisy fotony ohatran'itony, de feno, de babo le gasy. De io ny gasy hoe, oh, Koto manambanimbany gasy, tena leroa tena manambany basy, zao kosa ve de zavatra intelligent koa ve zao e? Inona ny votoatin'io? De tena mivoaka amin'ny plateau tena Tsy le le sipa tsy artiste, tsy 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 haiko tsy business, tsy woman, tsy haiko tsy tsy mpanao politique, tsy député, tsinontsinona fa elle a juste baisé avec Big MJ.